Mbola faly miarahaba antsika rehetra indray ry havana mahatratra ity talata faha 21 volana oktobra taona 2025. Ato anatin'izao sakafom-panahy izao ary hibanjinantsika hatrany ny lohahevitra manao hoe Mamoria vokatra ho an'ny Tompo. Hivavaka isika. Rainay izay any an-danitra ô, velom-pisaorana anao ny fonay. Isaoranay Ianao fa lehibe ny fitantananao sy ny fitsimbinanao anay. Isaoranay Ianao fa Andriamanitra akaiky anay tokoa Ianao ary Ianao no mamelona ny fanahinay amin'ny alalan'ny Teninao. Dia isaoranay Anao Tompo ô, fa omenao izao fotoana izao mba hamelomanao indray ny fanahinay satria ny Teninao aina ho anay, fahasalamana ho anay. Dia mitenena aminay indray koa ary Tompo ô fa mihaino Anao aho izay mpanomponao amin'ny anaran'i Jesoa. Amen. Eny ary ry havana ny sakafom-panahintsika amin'ity anio ity dia araka izay hita ao amin'ny Amosa toko fahadimy. Amosa toko fahadimy ny andininy faha 21 ka hatramin'ny faha 24. Amosa toko fahadimy andininy faha 21 ka hatramin'ny faha 24. Toy izao ny vaky izany amin'ny anaran'i Jesoa. Halako, eny, laviko ny andro firavoravoanareo, ary tsy ho hanitra ankasitrahana amiko ny fivorianareo masina. Na dia aterinareo fanatitra dorana sy fanatitra hohanina aza aho, dia tsy sitrako izany. Ny zanak'omby mifahaterinareo ho fanati-pihavanana dia tsy hojereko akory. Atsaharo ny finaonaoan'ny hiranareo fa maharenina ahy. Fa tsy hihaino ny feon'ny lokanganareo aho, ary aoka ny fitsaharana hanolanolana toy ny rano, ary ny fahamarinana toy ny renirano tsy mety ritra. Amen. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao no fahamarinana. Amen. Hanapaka am-ponareo anie ry havana malala rehetra ao amin'ny Tompo ny fiadanan'i Kristy. Amen. I Amosa ry havana dia mpaminany tamin'ny andron'i Jeroboama faharoa, izany hoe tany amin'ny taona 760 talohan'i Jesoa Kristy izany, ary tamin'ny fotoana, tamin'izany fotoana izany dia nandroso ara-toekarena i Israely, nefa nitokongana kosa ara-panahy, satria feno tsy rariny, feno kolikoly, feno fivavahana ivelany fotsiny ihany. Ary amin'ity perikopa ity ihany koa, Andriamanitra dia mandà ny sorona sy fety ara-pivavahana satria tsy manaraka izany fahamarinana izany, tsy manaraka izany rariny izany, tsy manaraka an'izay tena nanirahan'Andriamanitra ny zanak'Israely izany. Ary izany no anton'ny nanomezan'Andriamanitra ny mpaminany Amosa mba hanambara izay tsy mety ataon'ny zanak'Israely teo amin'ny andron'ny Jeroboama. Jeroboama faharoa moa izany. Raha ny ato izao miteny hoe halako sy laviko ny fetinareo, Midika zay hoe aoka ny rariny hilatsaka ta-, misy koa ny hoe aoka ny rariny hilatsaka tahaka ny rano, ny fahamarinana tahaka ny riaka. Tena henjana be zany. Izay ataonao zany an, maneno sahona daholo hozy izy ny fitenenantsika malagasy. Toy ny rivotra ma- toy ny rivotra izay mandeha io an, tsy hita maso fa manova zavatra lehibe. Satria nahoana? Tena izay zavatra nataon'ny zanak'Israely tsy nisy nankasitrahana teo imason'Andriamanitra. Ny antony dia izao, nanitombo ara-toekarena fa nihena kosa ny resaka ara-panahy. Ary tsy misy afa-tsy ny fiverenana amin'Andriamanitra anefa no lakile ahatongavana amin'izany. Aoka ny fivavahanao ry havana tsy ho teny na fety na fanaovana fanatitra na fanaovana izao fihetsiketsehana rehetrarehetra izao fa ny angatahan'Andriamanitra aminao dia aoka ny fivavahanao mba ho amin'ny fahamarinana, aoka ny fivavahanao mba ho amin'ny tena fitiavana, ny rariny sy ny fahamarinana, vavaka mety ataonao eo imason'Andriamanitra, izany no tadiavin'Andriamanitra aminao. Ry havana malala rehetra ao amin'ny Tompo, miantso antsika ny Tompo. Miantso anao ny Tompo. Miantso ahy ny Tompo mba tena hivavaka tokoa amin'ny fo, tena hibebaka tokoa amin'ny fo fa tsy hoe matin-kena maso na hoe marina ry anona raha manao an'izao ve de ahoana izay mba nahoana izay no tsy hanao. Ie, an'azy ny azy, eo anatrehan'Andriamanitra izy, fa ianao manahoana? Aza avela hidina ry havana ny fiainam-panahinao tahaky ny an'ny zanak'Israely izay hita eto amin'ny ato amin'ity Jeroboama faharoa ity. Aza avela hilatsaka ny fiainam-panahinao, akaro ny fiainam-panahinao. Hivavaka isika ry havana. Tompo ô, matetika tokoa izahay no mazoto mandeha mivavaka, mazoto manao an'izao zavatra rehetra rehetra izao, fa kay misy fotoana na dia ny fandehananay mivavaka, na dia ny fanaovanay ny activité rehetra rehetra ao am-piangonana ary maharikoriko anao. Izany dia noho ny fahotanay. Izany dia noho ny tsy fanakaikaizanay anao Andriamanitra. Dia eto izahay Tompo ô, tonga saina ka tranenina tokoa ary indreto izahay hanova ny fombanay. Mba tena hivavaka aminao tokoa amin'ny fo madio. Mba tena hivavaka aminao tokoa amin'ny fahamarinana. Ka ny fahotana rehetra nataonay e, sasaho madio izay mba ho afa-pahotana, ary diovy izay mba ho afa-keloka. Avaozy hiorina aminao hatrany ny finoanay mba hanaovanay izay ankasitrahanao. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Amen. Eny ary havana dia samia tahin'Andriamanitra indray. Mirary soa daholo.